Ampitomboina ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Ny fanalahidin'ny fiadanana. Ny fanalahidin'ny fiadanana, tarafina ao amin'ny mofonainantsika anio, Salamo faha-81, ny andininy fahavalo hatramin'ny andininy faha-16 izany. Ny fanalahidin'ny fiadanana. Tsaroana ireo vahoaka zanak'Israely izay noandevozina nandritra ny 400 taona tany Egypta fahizay. Vahoaka sasatry ny niarina, kanefa nafahan'Andriamanitra tany. Ary tahaka ny nanafahan'Andriamanitra ireo vahoaka ireo tany Egypta, no mbola ampanantenany indray fa hanome azy ireo ny fiadanana Andriamanitra. Ampanantenan'Andriamanitra eto fa ho tondraka ny vary, hiaina amin'ny filaminana ny vahoaka, ho tondraka ny tantely, hiaina amin'ny fandriampahalemana izy ireo. Eny, tena fiadanana no iainany. Rehefa avy niala tany amin'ny fanandevozana nandritra ny 400 taona, dia ampanantenain'Andriamanitra azy ny fiadanana ao amin'ilay tany tondra-dronono sy tantely. Eo nefany dia mampahatsiaro Andriamanitra fa vahoaka mpivadibadika izy ireo. Vahoaka fatra-piodina izy ireo. Te hiala amin'Andriamanitra mandrakariva izy ireo. Eny, tsy mba mihaino ny feon'Andriamanitra izy ireo. Dia omen'Andriamanitra toromarika àry izy ireo ankehitriny. Omen'Andriamanitra ny paikady hahazoana ny fanalahidy. Ny fanalahidy dia ny fanarahana ny didin'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra, ny lalàn'Andriamanitra. Eo mandrakariva no asehon'Andriamanitra amin'izy ireo fa vahoaka tsy mihaino ny feony izy ireo, vahoaka miala amin'ny lalàny, ka tsy sitrak'Andriamanitra ny hialan'ireto vahoaka ireto amin'izany lalàn'Andriamanitra izany. Efa tsy nisy izay tsy nomen'Andriamanitra azy ireo tany an'efitra rehefa niala tany Egypta izy. Nomen'Andriamanitra azy ny rano hosotroina. Nomen'Andriamanitra azy ny mana isan'andro hohanina hahavoky azy, ary raha nitaraina aza dia mbola nomena azy koa ny papelika ho solon'ny hena. Raha nisy fahavalo, dia Andriamanitra mihitsy no nijoro niady ho azy nampandresy azy. Tsy nisy zavatra nahory ireo vahoaka ireo. Koa mbola vonona Andriamanitra hanolotra ho azy ireo ny tany tondra-dronono sy tantely. Ilay tany fampanantenana, dia ny tany Kanana izany. Izay angatahan'Andriamanitra ho azy ireo kosa ankehitriny, dia ny hanarahan'izy ireo ny didin'Andriamanitra sy ny lalàny. Efa nomena ny teny folo, efa nomena ny didy folo mba ho arahan'ireo vahoaka ireo. Izay no antoka anokafan'Andriamanitra ny varavaran'ny fiadanana sy ny fitahiana ho azy ireo. Raha manao izany izy dia hisokatra ho azy ny varavaran'ny fiadanana. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsy hoe mitsahatra akory ny fiadanan'Andriamanitra. Tsy hoe mikatona akory ny lanitra ka tsy mirotsaka ny fitahiany. Andriamanitra tsy manome tsy fohifohy fa efa nanome dia manome mandrakizay. Fa izay angatahany amiko sy aminao dia ny hanarahantsika ny didiny, hanarahantsika ny lalàny, ny sitrapony araka izay hita ao amin'ny Soratra Masina. Mampahery antsika rehetra àry, araka izany ry havako malala, hiaina ny Soratra Masina izay didin'Andriamanitra napetrany ho ankatoavintsika. Raha izany, dia homen'Andriamanitra maimaim-poana ho antsika ny fitahiany manana ambiampy, ny fahasoavany, Eny, ny fiadanana. Ny fiadanana ao amin'i Jesoa Kristy, ilay fiadanana ho an'izao tontolo izao. Izy ilay efa niteny fa ny fiadanana no avelako anareo, ny fiadanako no omeko ho anareo. Dia mampahery antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, ilay Tompo sy Mpamonjy ho an'ny fiainantsika ry havako. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao izay noho ny amin'ny fiadananao izay arotsakao maimaim-poana ho an'izay mino sy matoky Anao. Misaotra Anao izay fa tsy mitsahatra ny fiantranao, mirotsaka ho anay ny fitahianao. Ary indro izay Tompo ô, vonona amin'izao andro anio izao hanaraka ny Teninao, hanaraka ny sitraponao, hanaraka izay baiko omenao anay araka izay hita ao amin'ny Soratra Masina. Ampianaro izay Tompo ô hiaina amin'ny sitraponao mandrakariva amin'ny zavatra rehetra. Ary dia mivavaka manokana ho an'ny fiarahamonina manodidina anay ireo izay teren'ny fiainana, ireo izay sahirana amin'ny fivelomana, ireo izay miaina ao anatin'ny fahantrana, ireo izay tsy mahatsapa ny fiadananao. Tompo ô, amindrao fo ka iantrao amin'ny alalan'i Jesoa Kristy dia hiadana sy ho finaritra izy ireny. Amin'ny anaranao no anaovanay izany vavaka izany. Amen.